Mitenena Jehova o fa miaino ny mpanomponao, miarabanao indray amin'ny anaran'i Jesosy. Ny salamo faraiky amby dimapolo ka ny andininy fa iraiky ambin'ny folo no tenin'Andriamanitra tonga amintsika ankehitriny amin'ny anaran'i Jesosy. Aza manary ahy ialeo anatrianao, ary aza manaisotra ny fanahinao masina amiko. Amen. Vavaka nataon'ny Davidy io ry havana rehefa nibebaka an-dranomaso tamin'ny fahotana lehibe izay nataony izy. Aza manary ahy ialeo anatrianao, ary aza manaisotra ny fanahinao masina amiko. Hitan'ny Davida tsara mihitsy ry havana ny loza tsiroa aman-tany nahazo an'ilay mpanjaka atao hoe Saoly izay nitembiasan'i Davida. Fantatsika kristianina tsara angamba izany. Tezitra mafy tamin'ny Saoly Andriamanitra no ninona noho ny tsy nankatoavan'ny Saoly ny teniny izay nandidiny azy, ka dia nisorin'i Jehova tamin'izany Saoly izany ny fanahiny, ka tsy dia lasa adala sady maty ny fahavalo tany anady izy sy ny zanany izany. Resaka tsy fankatoavana izany tsy fankatoavana ny tenin'Andriamanitra, izany na nisoran'ny fanahy masina taminy. Tonga koa ty ny fotoana nampanjakan'i Davida ry havana izay nahatonga an'izao teny izao, dia satria nanao fahotana mahafaty teo anatrehan'Andriamanitra koa Davida tamin'ny fakambadin'olona, dia avy eo dia mivonony ilay vadin'olona, ilay tompom-bady izany. Ary rehefa vita izany rehetrarehetra izany dia nangovotra mafy amin'izay i Davida, lasa nibebaka an-dranomaso tamin'ny fifadian-kanina, ary dia nanao an'izao vavaka izao hoe: aza manary ahy ialao anatrianao, ary aza manaisotra ny fanahinao masina amiko. Mitodika aminao ny tenin'Andriamanitra androany ry havana. Tsy fantatra hoe ahoana ny fahitanao ny tenanao hoe manoloana ny Davida, izany Davida izay tantaraina teto izany. Mety mba ho tsara noho ny nataon'i Davida ve ny nataontsika? Mety mba misy raisina kokoa noho Davida ve zasy ianao manoloana izany atao hoe Davida mpanjaka izany ry havana? Eritrerety aiza ho aiza ny misy asany misy anao mba marina eo anatrehan'Andriamanitra ve tsika? Ny zavatra tokony atao izany ary antso ataon'ity tenin'Andriamanitra ity amintsika dia hoe samy mandinika ny tsy nankatoavantsika ny tenin'Andriamanitra avy-tsika, dia andaontsika samy taraina ao anatin'ny fotsika, angataka amin'Andriamanitra amin'izany hoe aza manary ahy ialao anatrianao, ary aza manaisotra ny fanahinao masina amiko. Satria hoy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Isaia 5:10 hoe: aoka ho sisiny raha tsy fanahy foy ny lalany ary ny tsy marina, afoy ny heviny areo ka hiverina ho amin'i Jehova ireny, fa hamindra fo amin'ny heny ho amin'Andriamanitsika, fa hamela heloka dia hamela heloka tokoa izy. Amen.